Noho izany zava-dehibe ny fisiana fiofanana tahaka izao manentana noho izany avy eo anivon'ny mpanazava mba hikajy sy hanatsara ny tontolo iainana hatrany ny rehetra satria raha nambarana izy ireo dia ankoatra ny mahafafinaretana ny fananana tontolo mirindra dia mitondra fahasalamana ho azy ny fananana izay tontolo iainana milamina izay dia hoe anaontsika ary ity fanentana ity. Mpanazava eto amin'ny faritra Analamangafoana izany a dia mitondra fanentanana ho antsika rehetra ny amin'ny fikajiana tontolo iainana. Dia io fanentanana io moa izany a voalohany indrindra satria hitantsika ny fiovana toetrandro a vokatry ny asa izay tsy maintsy ataontsika miankina amin'ny natiora, dia ao anatin'izany ny fambolena ny hazo, izany hoe satria ny ala no mitazona ny rivotra, ny rano ary ny tany dia ilaintsika mamboly azy. Dia ao anatin'izany anabeazana na ankizikely a hatramin'lehibe naizanaiza sehatra misy a na ny am-pianarana na atao anatin'ny fikambanana na ny ampiasana dia hitantsika rehetra mamboly azy. Dia eo ihany koa ny kojakojavan'ny ala izany hoe tsy andolombolo ala, tsy anapatapaka ala sy kojahana ny hain'ny zava-maniry sy ny zava-manan'aina ao anatiny. Ny fitaritahan'ny fankany koa dia anisan'ny manimba ny tontolo iainana ka manentana antsika izay hoe aza nyvolamanery fato a fa any amin'ny toerana izay tokony anariana izany koa analitsika n'izany. Dia ao ihany koa ny hoe azo sokajiana ny fako dia ariana araka ny soka araka ny sokajinaby izany a mba hahafahana manodina indray a ireo fako mbola azo ahodina anaovana zavatra hafa. Dia eo amin'ny resaka fanariana fako ihany koa mba tsy hanary fako ny anatin'ireny fantatra ireny satria manentsina ny lalany izany izy. Farany fatsika indrindra fantatritsika fa tsy misaraka amintsika andavanandro ny sachet plastika izay antony voalohany anisan'ny tena manimba ny tontolo iainana. Dia eo indrindra nanentanana antsika ny fampiasana sachet plastika sy ny tavoahangy plastika izay azo tehirizina ao an-trano izy ireny fa afaka tsarina ahodina anambarana zavatra ohatra ny tavoahangy plastika afaka anambaratsika pombonikazo a ampiasaina ao an-trano atao haingotrano. Dia entanantsika foana azo aririna amin'ny eny an-dalambe amin'izao ny sachet a fa tena manimba tontolo iainana.